naturellement sain. Sarah Fresh, vous t'avouez, mets-toi un cigarette. La prochaine fois, pensez à Brico Déco, votre partenaire au quotidien, ouvert même le dimanche. Des superbes produits, rien que pour les femmes, se marient très bien avec tous les intérieurs. Bolay, toujours meilleur. Misaotra antsika rehetra misafidy ny televiziona Viva amin'izao arivo izao tonga soa ato anatin'ny Viva evenement fotoana ny fampalalam-baovao izy ary somary iompana kely amin'ny tontolon'ny politika indrindra ny fifidianana kominaly izay isan'ireo maresaka tena mitanana isan'ny mpanara-baovao amin'izao fotoana izao manambahiny ny fotoana ny fampalalam-baovao ny ramatoa Michel Ratsivalaka solombavam-bahoakan'ny Madagasikara voafitetsy amin'ny boriboritany voalohany tamin'ny anaran'ny mapary mpikambana anatin'ny mampara ihany koa sy Andriamatoa Herimanana Razafimahefa mpikambany birao politikan'ny mapara melohan'ny irosontsika amin'ny resadresaka ifanaovana miaraka amin'izy ireo dia iroso amin'ireo maresaka nanamarika ety androany ety aloha antsika isan'izany ny fitohizan'ny tery vaimanta toaterahan'ny antokoche VM manerana ireo kommune ankehitriny indrindra fa amin'izao akatoky ny fifidianana izay hoben'ny tanàna izao ny atsy amin'ny kommune Avaradrano ity hoentina amintsika ity izay santionany amin'ireo tery vaimanta fotsiny ihany nisy ny fitokonana fitokanana fotodrafitrasa iray izay ny kommune no nanana izany tetika asa izany fanamboarana tetezam-by ity fotodrafitrasa ity kanefa dia tadiavin'ny antoko amin'ny fitondrana hatokanana mafy dia mafy tovra kotra fondy ity ilay tetezam-by tadiavin'ny antoko HVM Soavaliana ity an-tany fotsy Sabotsinamehana tetikasan'ny kommune Sabotsinamehana izy ity niarahany asa tamin'ny solombavim-bahoaka lany teny an-toerana ary nekeny ny minisitry ny asa vaventy fahovatsiana vola ny rivodozana andalon'ny volana marsa teo no nahasimba ny tetezana teo aloha marsa moa le tondradrano iny ka vo ny fotoanan'iny tondradrano iny mihitsy zany a vo simba le tetezana dia efa nitratsehitra zany ny Andriamatoa ben'ny tanàna nanao ny taratasy isanambaratonga ny rehetra zany tamin'ny fangatahana ny titetika azy ity ny azo manina nomboka ny asa zany hoe omaly zany dia ohatra ny gaga ihany izahay zany a noho ny avy eo satria nyrodirody be avany daholo zareo ao amin'ny tao amin'ny asy VM zany dia nandeha moa ny resaka ny drehoery zareo zany manao ny asa zavatra ohatra n'izany anefa mba mahavariana ihany satria na dia aty ambany aty lavidavitra aty ary ny tena mba mahafantatra ihany hoe inona ny tokony ho lalàna ny tokony ho ataoko fa raha ny fahalalako an'izany dia ohatrany hoe azo lazaina hoe trafic d'influence ihany zay zavatra ohatran'izay tazana ny tena ny toerana androany ny fiara tsy mataho-dalana iray zay any filohan'ny HVM Avaradrano rehefa nezaka nanantona sy ny antso an-tariby tamin'ny mpitarika ny HVM teny an-toerana nefa izahay hitady fanazavana dia lavin'izy ireo izany iponina manodidina ny tetezana ny nanamafy fa efa ela ny kommune ny nanao ny asa rehefa lasandrano le tetezana dia tonga ny tompony andraikitry ny kommune Sabotsinamehana rehefa nanao fangatahana ny fokon'olona sy ny fokontany dia tonga izy a nanao an'ity tetezana hitantsika eto ity dia taty aoriana indray a tonga ty tetezana vy be ty a zay fantatry vahoaka ity Ambohijanjo sy Potoana fa ny kommune ihany ny tompony andraikitra tamin'io amin'izao fotoana zao nefany a misy olona milaza fa manao an'le tetezana zany dia zareo vao amin'ny HVM eo zany mahagaga anay hoe ny HVM ve sa ny kommune nefa nyfahafantarana ihany izy io zany a dia ny kommune Sabotsinamehana ny tena nanao raha ny fanambazana ataon'ny HVM ny mponina teny Ambatofotsy Sabotsinamehana dia tetika asan'ny filoha ny fanamboarana ny tetezana izy raha teo izay ho azy tokana ny fotodrafitrasa ho an'ny ety Avaradrano efa tsy mahagaga intsony ny fihetsika tahaka izao avy amin'ny HVM vao aingana izao ny teny akadikely no nahitana takelaka azo na mpanao manambara fa kandidan'ny HVM no nanao ny asa ary ny HVM no namatsy vola ny asa izao indray Sabotsinamehana no naovana antsotsay
Tranga izay manaprofo fa raikitra ny hazakazaka amin'ny fiadiana ny toerana ny bentanana manerana ny Madagasikara ny faranao malmo araka ny taterina tamintsika tato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao ny fepotoana nomena ireo kandida ametrahany antota taratasy firotsahakofidiana eny anivon'ireo ovaka isantsokajiny andrasana ny lisitra ofisialy avoaka ny senet amin'ny alalan'ny ovak miandrapiandra zay nefa dia efa raikitra ny paika isan-karazany sy ny stratejia mba hitondrana fampielezan-kevitra araka ny tokony hoe sy ny ona tamina kandidatelo ny mpanongazetina hitovy Rakondravony. Tsy mbola fampielezan-kevitra fionana fifamidiniana amin'ireo vehivavy iara-iasa aminy androany no fandaram-potoana ho any lalatiana Rakotondrazafy. Iray amin'ireo kandida folo hiazakazaka nombaka ny sezany ben'ny tanàna n'Antananarivo. Fionana mbola fanomanana fotsiny ihany ny ho azakazaka ny fampielezan-kevitra. Fiona andreo andriambavilanitra na fikambanam-behivavy andeha ataontsika hoe mpanentana na ny matrisy any anatin'ny fokontany na ny anatin'ny boriboritany ihany. Manana solotena eto daholo ny fokontany 250 manerana ny boriboritany eny eto Antananarivo renivohitra. Tsy ampy 500 anaovana fampielezan-kevitra. Ny antony dia satria nisy an'iny lalàna sadasada na didim-panjakana na voakan'ny fitondram-panjakana iny hoe le bulletin unique na le vadi-tokana dia logo zany na ny sary famantarana ny fikambanana na ny antoko ihany ao anatiny a mazava hoazy tsy ampy zany indrindra ho an'ny olona mety hoe tsy mahafantatra mihitsiny fa ho anay manokana aloha efa ela ny omanana ka na freedom io na saran'ny lalatsinany eo za mino fa tsy ho diso safidy ny olona. Ity avaradrano raikitra koa ny fiomankomanana ho an'ny avitra Andriamosy kandida tsy miankina. Mbola ny fanomanana teknika aloha treto no ifotorana mandra-piandra ny tena fanombohany ny fampielezan-kevitra izy rahateo izay niarany anjojainy ny fanjakana. Favononana dia tena vonona tokoa satria efa tapitra efa ela raha mandanay amin'ny mabe ny tanàna na olom-boafidy anay a tamin'ny taona 2018 ny tokony ho tapitra. Dia nisokatra moa ny filatsahako fidiana dia napetraka izay a dia nazahoana fankatoavana teo amin'ny OVEC tamin'ny 2020 volana avril 2018 ary tena metra-pialana ny tenanay a ny herinandro tao aoriana izay satria tsy araka ny lalàna dia raha raha ny lalàna le le sady mbola perinasy ianao a nefa ilatsaka ho fidiana. Tsy mifanalavitra amin'izay ny marika Ramiaranjatovo kandida ho ben'ny tanàna Lasoro ny fampahafantarana ny sariny antoko ho azy izao no laharam-pahamehana. Ny fivoriana atao miaraka amin'ny mpiara-miasa rehetra dia andiniana ny paika sy nitetika hitondrana izany fampahafantarana izany. Ny fanomanana aloha zany atreo a dia efa ataoko hoe famizotra araka ny iverana azy matoa moa izay zany nylatsaka atao anatin'ity kômina Lasoro ty a dia efa misy ny fahavononana atao fa amin'izao fotoan'izao zany a dia efa mitsangana daholo le komity a isaky ny fokontany satria iny ny tena zava-dehibe a dia ny fametrahana andreo komity a isaky ny fokontany zay hitantana sy anao a ny fampielezan-kevitra. 5 no fepotoana omeny lalàna anaovana fampielezan-kevitra ho an'ny kandida be ny tanàna rehetra manerana ny nosy. Fepotoana tsy ampy ho an'ny maro. Mahakasika ny antota taratasy firotsahakofidiana eto Antananarivo renivohitra moa dia mety hiaina anisan'ireo kandida eto Antananarivo hatramin'ny androany dia miisa 10 ireo kandida efa nametraka ny antota taratasy firotsahakofidiana no niverina teny nanisana indray no ny tsy fahatomombana ny antota taratasiny misy kosa no androany mihitsy vao tonga nanatitra izany. Nandriana Rajanson eo amin'ny sarin'ny Yves Janel. Kandida efatra amin'ireo 10 milatsaka ho ben'ny tanàna eto Antananarivo no androany vao niraisin'ny OVEC. Mpandraisana izay nampimenomenona ny ankamaroan'ireo kandida. Fandaminana ny arahan'ny OVEC sy ireo kandida efatra ireo nifanaiky anefa izany hoy izy ireo. Raha ny finafinaina zany a ilay hoe avy tany an'le fanamarinana taratasy ka raha ny andro teo dia finafinaina fa any amin'ny roa na amin'ny ray maraina any hoany farafangany. Farafahangany vao mety ho vita le izy dia ny fanaraka zany be sy maro teo a hoe zao no ataotsika omenay resepice provisoire nareo manamarina fefa tonga teto aminay ary saika ametraka tota taratasy nefa zao hoe noho izay lafiny mety ho fahelana zay a dia aleo mifandaminytsika ary dia miverinareo rapitso. Na ireo kandida efa avy nametraka ny antota taratasiny azy mbola maro no niverina tety androany.
tsy voafaritra mazava ny fidiram-bola an'ilay kandida, tsy feno araka ny tokony ho izy ny antota taratasy, tsy feno ny soni. Ity soni tsy ampy na tsy misy ity ny tena nahakasika kandida maro teto. Ity zao a soni ity tsy voapetaka eo ny fanamarinana ny lahara ity zao tanareo eto tsy voapetaka le numéro de légalisation de io zany zao tsy maintsy asaina io hoe apetao eo ny numéro de légalisation le namo tizy teo le signature io ohatra zany io io zao anakiray fotsiny fa mety misy maromaro izy anaotran'izay dia tsy maintsy atao foana le rectification zany en fonction le zavatra tsy maintsy mbola hivezivezy any amin'ireo sampandraram-panjakana sampandraran'ny hetra ny distrika sy ny kommuna ireo kandida voankasika ireo olana ireo izay tsy mahavitiny azy ao anatin'ny 2 amby 7 manomboka ny nandraisana andre CPC omaly dia intsana tsy ho isan'ireo mpifaninana amin'ny te fifidianana be ny tanàna ity. Mandidina izay kominaly izay hatrany moa dia mizara ny hevitry ny ankamaroan'ireo olontsotra sendra ny mpano gazetinay tamin'nyity andro an'ity mahakasika ireo kandida ho ben'ny tanàna, izany hoe hiady ny toeran'ny ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra. Ao ireo mahita fa taratry ny fifidianana teo aloha ireto kandida ireto, misy ihany koa nefa ireo mahita fa olom-baovao mihitsy izy folo mianada ireo. Tak izao ny fanehoan-kevitra. Ohatrany tsy dia misy mampiova alora ny eritseritro a, ohatrany hoe mali tsy miova ihany moko. Misy andrerany efa presque teo e fa ho anjareo indray dia neo ihany zany neo. Raha ny fahalalako azy aloha zany a misy ny atao hoe atokisana ary misy koa nefa ny efa zatra mpanao ampitsy lava dia sasany tsy dia tenaiko loatra. Tsy surprise aloha e. Raha ohatra na misy dia tsy andany andro amin'izany ako fa ny olona zao efa noana. Le fidina tsy fantatra akory hoe izako. Tsy fantatra. Olona tsy fantatra. Tsy nanampo e. Atoerana daho any le olona ny tena maro. Hoanao ve efa nampopozina hoe ireo nivoaka eo sa manao hoana? Mbola tsy ahajo ny tsy nampoizina ka. Araka ny nambara tamintsika tany am-piandohan'ny vaovao teo dia manambahiny ny sampana fampalalam-baovao ny viva amin'ny tsy hariva ity Ramatoa Michel Ratsivalaka hasombavimbahoaka ny Madagasikara voafidy tetsy amin'ny boriboritany voalohany tamin'ny anaran'ny mapara Ripikambana anatin'ny mapara ihany koa sy Andriamatoa Herimanana Razafimahefa mpikambany birao politikan'ny mapara miarabanareo tompoko ary misaotra anareo nanaiky ny vahiny atao anatin'izao fotoana fampalalam-baovao zao. Dia miarabany viva miarabanao ihany koa miaraba mpijery ny viva rehetrarehetra. Vaovao manodidina ny kominaly mazava ho azy no resantsika amin'izao hariva izao, indrindraindrindra ny mahakasika ny fifidianana eto Antananarivo renivohitra. Misan'ireo fantaniana mifamaofao be anetsan'ny olona amin'izao fotoana izao hoe manana kandida ve sa tsy ny mapara sy ny arimadara toka manana iza ny kandida ho atolotrareo? Ny fivaovao mikasika ny kommunale raha ny avaty aminay dia tena gaga be mihitsy ary tsara angamba no fantatry ny malagasy eraky ny Madagasikara fa ny lalàna izay napetraka hanaovana ny kommunale dia tsy manaraka ny code électorale. Décision en conseil des ministres ve no ataontsika tokony ho arahana iza ny ambony loi organique lalàna fehijoro ve code électoral article 81 article 120 ao anatin'ny code électoral dia milaza mihitsy a misy ny anarana misy ny emblème misy ny sary zahay a raha taminanao député dia misy ny article 24 ihany koa izay milaza hoe dans tous les cas tokony hisy a ny titre ny anarana photo a titre sy ny emblème nom et prénom. Noho tsy fanarahana andreo lalàna notononao teo ireo ve ny tsy ananareo kandida samy manana kandida anareo Andriamatoa Herimanana Razafimahefa? Mampalahelo tokoa zany eto Antananarivo eto Antananarivo ndresahana mampalahelo ny zavatra mitranga ary reny savorovoro hitantsika teo am-piandohana tamin'ny vaovao teo ireny a dia manaporofo fa hatrambo izay nisiny fifidianana teto Madagasikara mbola tsy nisy fifidianana savorovoro tako izao a ary tena korotana tanteraka. Ka izay mihitsy ny somary averiko kely fantanina hoe manana kandida ve nareo sa ny kandida zany dia tiangamba tsy ambaratelo ary azo avoaka amin'izao fotoana izao a rehefa ny voro tokoa ny alliance tambodivona dia tapaka ny hevitra fa ny filohan'ny tetezavita teo aloha antony Irina Rajoelina
no atolotra ho kandidahan'ny alliance eto Antananarivo ary nanaitra an'izany ny tenany. Kanefa amin'ny alahelo tokoa natonga azy hevitra no lay sakatsaka tsy mba misy hoe fifidanana manganaka fa dia teritery ny misy ary fanendehana de ny lalàna mivoaka rehetrarehetra reny reny le inona moa zany reny le fanovanany code électoral indreny zany dia vila fa le décret farany to le décret 215-630 le hoe tsy fampisehona anarana tsy fampisehona sary a ary ny faneriterena maro samihafa ohatra ny tony taratasy tony zay nalefa ny ministre ny interiora any amin'ny président ny groupement politika mapara zany de ty zany a de tena fisakanana tsotro zao a ny président Arindrina Rajoelina tsy hilatsaka ka noho zany sakatsakany zany efantatsika tsara angamba ny teneuran'ity lettre ty a fa eto am'le farany moa zany dia hoe nisy olona anankiroa moa zany hoe ao anatin'ny mapara un certain membre ozy izy certain membre de votre groupement hoe nisy nanao fitorina ony zany any amin'ny ministre ny intérieur de noho zany ozy ministre ny intérieur par conséquent le ministre de l'intérieur et de la décentralisation peine à procéder à la régularisation de la situation de votre groupement politique et souhaite recevoir de votre part une nouvelle résolution arrangeant les divergences internes au sein de votre groupement. Zany hoe amin'ny datiny 5 mai zany ny ministre vovorain'ny président Irina Rajoelina kanefa ny 15 mai ny clôture ny famiatra noho zany anton' zany a dia amin'ny alahelo tokoa na de vonona ry izy anavitra an'Antananarivo a no nanapahany hevitra fa tsy rotsaka ho fidirana eto Antananarivo izy zay nisy any sai hirotsaka tamin'ny faraparana zany kanefa noho zao sakatsakany zao koa dia nyemitra izy a satria tena maro loatra zany le sakatsakana zay tena tsy zakany ihany koa zany mafantatrareo angamba ny candidat ihany koa izy tamin'ny présidentiel dia ramatoa Sara Georgette ramatoa Ratsifaraka ary zao hoe izay zany a raisina zany mapara hoe mapara ny tena alandry zareo zany a de tsy azo atao misy anarana sy misy sady ary reo groupe politika rehetrarehetra zany a de voan'izay ihany koa ka raha ny tokony ho izy ny eto Madagasikara de tsy tokony a manao élection amin'ny zavatra tsy misy lalàna tsy manara-dalàna fa lalàna tsy azo atao hoe lalàna akory satria décision conseil des ministres zay foana ny anany averiko a ary raha ohatra ka jerevana ny famboniny lalàna zany hoe loi organique de ambony noho ny fivorivorin'ny ministre conseil des ministres tsy manana droit izy a anome lalàna anova ny zavatra rehetrarehetra ary mijaly daholo zao a ny groupe politika rehetrarehetra satria misy ange olona indépendant tsy afaka ametraka ny sarina izy ao nafantaran'ny olona anazy tsy afaka hatrametraka ny anarana izy ahoanany atao i andriamatoa Andrajoelina raha milatsaka eo dia mitondra ny anarana izy tsy avela koa izy hitondra ny anarana mapara mapara nge ny nalany an'ny président Rajaonarimampianina asa raha fantany zao zavatra mitrango zao fa izy fotoana izao zany inona stratégie any mampara stratégie mampara de tsy ny armada sy ny armada tsy miraitsy kombakomba tsy micautionne an'izao fifidianana zao fa fifidianana tsy misy lalàna ve fanovana lalàna ve de sady tsy manitsakitsaka lalàna ve ny fifidianana de zay ve de hiditra amin'izany mamenatra raha ohatra ka andriamatoa Andrajoelina fa président teto Madagasikara no hiditra amin'izany zavatra zany mampalahelo ary mamenatra raha olona efa président ny Madagasikara izy no hiditra amin'io fifidianana ze tsy misy lalàna mitsangana miaraka aminy fa conseil décision de conseil des ministres de amin'izao fotoana izao nefa ny mahery ny anjato sarify zany isan'ireo farpiadidi a commune manana candidat ny anatin'ireny commune hafa ivelana Antananarivo renivohitra fa zany ny mampara sy ny armadary zany hoe izy moa zany a dia misy candidat ny ivelana Antananarivo a satria tsy azo atao koa zany hoe avela manjaka tokana ny candidat mpanjakana dia zao atolotry ny HVM zany ka
ny zavatra mitranga moa dia ninoninona zany a le problema tena fototra zany am'izao fotoana zao a dia reo tsy fanaran-dalàna reo zany sy le fanaovana sakatsakana reo zany a ny tena moa dia mialatsiny raha miteny an'izany fa efa mba hoe mpanaramaso iresam-pirenena ny fifidianana ihany a tamin'ny hoe observateur international des élections zany tany volana mey raika ambin'ny folo sy roa arivo tany Afrika Atsimo zay a nanao mission voalohany a ny élection zany a raha tiana hoe ankatoavin'ny rehetrarehetra dia tokony hoe libra zany hoe mangarahara zany le izy a misy fahalalahana demokratika ary credible zay zany a vao hoe ankatoavin'ny rehetrarehetra zany hoe tsy misy tokony hoe afaka hoe contestation azo atao zany amin'ny élection zavatra mitranga eto amintsika zany satria tsy voaraka reo voapetry reo a dia miditrytsika zany a amina élection zay tena hitaritra savorovoro sikorotana ary io zany miditra amina logika na krizy tsika zao logique d'affrontement moa ny ilazany ny mpanao politika azy satria natao amin'ny fomba kitoto tery vaimanta zao taratasy avoaka ny ministre ny intérieur tokony andamina ny fifidianana manakorotana dimy ambe folo andro aloha amin'ny fifidianana io zany de efa milaza ny tenanay hoe mety apiditra ny firenena anaty krizy mihitsy a zao fihetsika mamofady a ataon'ny gouvernement zao tsy mifanohitra ve zany fanazavana hoentinareo zany satria ny voalaza fa tsy manaraka ny lalàna tokony hoe izy tsy fifidianana ho tanterahantsiny nefa nareo manana kandida ihany anefasatria tsy azavela manjaka tokana izy tsy azavela manjaka tokana zany de tsy maintsy mandrary mandray anjary zay a ary amin'ny fampirezan-kevitra zay atao a dia mbola ao anatin'izay ko zany hoe dénoncé zany hoe mampibaribary a ny zavatra tsy mety ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao za raha zafa misy an'io a fanaovana campagne électorale io a mba hisehoana zany ary ny any amin'ny distrika zany a dia efa mitondra ny taratasy rehetrarehetra ny atota taratsatry ataontsika hoe ny fanerarisana tamin'ny ministère de l'intérieur efa any amin'nydolodolo ary izy a tsy manaiky satria zany mapara zany a de misy ara-dalàna fa ovaina hoe tsy ara-dalàna nefa ny ao daholo ilay taratasy a ny fanaovana tamin'izareo ary misy taratasy manaiky ary izy izy ara manoratra ohatra hoe président ny mapary andrajoelona fa tsy mitady foana izy hoe amaranty zany lehibe anay tsy maranty efa niala efa nalàna efa nisy assemblée général ka ny any amin'ny distrika dia tsy manaiky mihitsy a fa anao izy a ary hoentiny dolodolo a ny taratasy a manamarina n'izany zay ny antony nandrotsanareo kandida ihany koa tany amin'ny distrika angasitrahanareo nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao ihona no teny farany avy any aminareo amin'izao fotoana izao ny teny tianao ambara angamba ny de zao e hoe ny mba hisin'ny fifidianana ohatra nytony a indrindra fa hoe fifidianana manakaiky ny vahoaka de mba atao indrindra mba hoe hisin'ny fampandrosoana any amin'ny faritra any anivon'ny kommunea zany ary mba hisiny ny fahatoniany eto amin'ny tany sy ny firenena reo zany le mba atao hoe olom-bofidy a satria efa ela loatra reo maire teo alohany tsy nisy fifidianana fa maro reo maire efa ela be ny teo a maro reo pds misolo an'reo maira reo zany le mba olom-bofidy mba apetraka mba hoe asiny ny fampandrosoana eto amin'ny tany sy ny firenena ary adidi ny fanjakana mba hisiny ny fifidianana ao anatin'ny fitoniana dia tsy ny mpanao politika indray zao manakorotana fa ny fitondram-panjakana indray zany a no mamoaka didy lalàna manao asa fanakorotanana misy an'izany hatramin'ny hoe fitakiana recepisé amin'ny parti certificat d'apparentement zany ny takiana ajojay a amin'ireo kandida atolotry ny mampara zany manerina any madagasikara ka zay zany no teny hoe manorora mitsilany ihany ny mpitondra ary mampidikizo ny firenena ary tokony heritreritra lanina mihitsy a amin'izao fihetsika mamofady a atao eto amin'ny tany sy ny firenena zao zany ary ny anahy zany ny teniko dia zao tsika vahoaka malagasy dia tokony hafantatra fa tsy manara-dalàna zao fitondrana zao ary tsy manaiky a ratsy manao lalàna hafa zay tsy tokony misy ary tsy fanao ary mangataka ihany koa mba hitsangana ny HCC manina zao ny HCC mahita fa hitsahana ny code électoral manina ny HCC mahita hoe misy parti politika bien constitué zay inge mitondra anarana mampara nanina ary zay ny afaka mitondra anarana mampara manina ny ankehitriny hoe tsy misy mahazo mitondra ny anarana mampara indray satria foronina dolodolo ilay zavatra rehetrehetraeny aiza ny HCC aiza ny HCC amin'izany raha mandefa taratasiny amin'ny HCC zay manao requête dia zao ny valin'ny HCC asa raha vakiny la taratasy fa tonga dia lazainy hoetsy hoe tsy manana ny capacité la olona nanoratra dia vita
de adino de tsisy makarakara tsony a le izy fa de hoe tsy anao ny tokony anoratra an'iny a tsy manana kapasité tsy manana pouvoir iny olo iny anoratra ka aiza ny asa iza zany sisy e iza sisy ny mba hifaharana tapidalaka levy zany ny vahoaka rehefa ohatra ka voan' zao tsindry azo leny zao de tapidalaka levy tsika vahoaka manontany ianareo vahoaka tapidalaka levy tsika vahoaka andeha zakazaka ho aizy tsika ho any amin'ny asy sese ny asy sese fa manana valy mora kely atao itsy hoe tsy ianona ny tokony hiteny teo zao ny fanaovana azy tsy zao ny fanaovana azy zay ny anaovany azy a de tsy jereny akory a le objet le zavatra tena iedivana tsy jerevany akory ka ry malagasy ty tanindrazana rehetrarehetra de mba jereo ny firenentsika fa zany firenena tsy manana lalàna zany a ary tsy manara-dalàna zany a tsy manaraka ny atao hoe code électoral akory de tsy tokony isy ary zao fifidianana zao a tsy mijoro amin'ny mahatokony fifidianana azy a fa tokony ajanona fa tsy manara-dalàna manantitra ny fankasitrahana anareo hananaiky ny vahinta atao anatin'izao fotoanany fampahalalam-baovao izao toizantsika ny fotoanany fampahalalam-baovao haray andro aorinany nametrahana ny antota taratasy firotsahako fidinina dia miditra amin'ny fampialezana ny sary famantarana azy ireo ireo antoko politika rehetra ifaninana ho amin'izay aka ny toeran'ny benitanàna isan'izany ny tatsy amin'ny kommunina mbavahatokana itosy tsy ampoan'ny antoko aldr ny dimymbefolo andro anaovana ny fampialezana zakevitra ny feomanana ao amin'ny fiatrehana ny fifidianana hany fanajaziana hoentiny nandriana raha johnson amin'ny sarin'ny ive chanel fiteranyi zany a anaovanaaaranany voateriny tokana ny birao fobeny teto itosy ity antoko aldr ity androany birao zay ifandraisana izy ireo amponiny ety ampafantarana sady ny lokony nantoko amin'ny fifidianana be ny tanàna zao de efa manomboka hoy izy ireo ny fampafantarana ny sary famantarany ny antoko sary bola tany io a misasaka roa izy a milokony menamena sy fotsifotsy a ny aneme feo zany a menamena sy maintimainty a de misy an'le soratra hoe ldr araka ny efa nlazaiko moa zany hoe efa nandatsaka kandidat tamin'io izahay a tamin'ny fitosoroa arivo a ary misy mera maromaro sy conseil maro amanjatony zany anylany tamin'io ho vitan'ity antoko ity mialohan'ny fampelezakevitra ny fampafantarina ity sary hoentin'izy ireo ity fandaranasa ho tanterahana sisa no atolotra izy ireo mandritra ny dimy ambe folo andro anatanterahana fampelezakevitra antoko maromaro no mivondrina ao anatin'n'ity aldr ity isan'izany ny mfm raha iandro aorian'ny fanaterana filatsahakofidiny nampafantarin'izy ireo tamponina sahady tety antoerana ny kandidany antoko voatery manao izao fampafantarina amelohany sary famantarina izao ny antoko izy ireo noho ny fiovavana natao tamin'ny bily tatokana bily tatokana zay tsy hisy sary tsisy anarana iray amin'ireo olana mitranga ray andro aty aorinany fiafarany famitranana antota taratasy firotsahako fidinina ity hoentina amintsika manaraka ity ny antoko kandida roa samihafa mandatera roa samihafa nefa samy mitondra ny anarana antoko ray nandriana ra johnson eo amin'ny sakiny ifitranelatrany raha niry arinosy izy ny kandida voalaza fa mitondra ny anarany antoko arema amin'ity fifidianana be ny tanàna ity androany izy vao nyraisin'ny ovek tetona ny sana rehefa avy nahazo resepise vonjimaika homaly teto tokontanyny ovek anefa milaza ho kandida eto Antananarivo mitondra ny lokon'ny arema ihany koa ireto olona ireto manana monda misy ny any sekretairan'ny antoko zanaky ny arema raha tsirakista rehetrarehetra malahelo zahay fa mangataka fionana amin'ny filon'ny président repoblika agnaby zay a satria izy mitompony arema amin'ny mazanaka anay a dia manatona moramora zay longa resaka efa teto ireto olona ireto omaly tamin'ny fito arivy naverin'ny ovaika izy ireo androany saingy tsy nahazo resepise vonjimaiky tsy tahaka ireo kandida ny lahatra omaly fa tsy voaray izy reto izay milaza ihany koa fa mitondra ny anaran'ny arema zavatra nagagana fotsiny zany ny noho ny tonga taty zay a lasa nisy dossier anakiroa hoe lasa misy mandatera anakiroa izy nagaga be zay nefa nandany fotoana ary nahazo n'ity mihitsy zay nahazo n'ity zahay avy any sady nomena ny caution rehetrarehetra noho nanao ny dossier
Entosegatra zany efa vitanay daholo, efa vita daholo daholo entosegatra rehetra nanaovana reto. De androany zay andohany mpoka kapi zay fa hoe misy lasa misy anakiroa zany le izy. Milaza ho tsy mahafantatra ny fisian'io mandatera ray hafa ankoatra ny azy io ny candidat Raniry Arnosy teto ampivoanany Brown New Bec androany. Lista tokana ihany natolotry ny arema ary zah tsy malala an'izay fa ny any ny interlocuteurako a de ny filoham-pirenena teo aloha Dideratsiraka. Iza ny tena candidat'ny arema, candidat roa samihafa, mandatera roa samihafa. Ny olana anatin'ny antoko tahaka izao no mety tsy ampanan-kery ny antoko tantaratasy ety amin'ny Ovec. Ny roa amby fitopolo ora nefa mikaonty andaminan'ny antoko io olana io vantany vaovao ray teto ny candidat. Famitombo isatrany nisan'ireo olona zaza olondehibe na ihany koa zaza mambolana lasa mipetraka matory eny amorona rabe nanomboka omaly de nanampisa azy ireo ireo mponina teny ankadim-bahoaka tsy mahita leta aorinana andro tany nanitranony izy ireo tsy vitsy amin'izy ireo noho ny santatra ny tafilanitra alina ary seriel eo amin'ny sariny ifchanel. Trano fitopolo tafo no teto telo andro lasa izay androany madiodio efa tsy tantaratry nintsony ny fisian'ireo tranoireo. Mpivarotra kely ety amoron-dalana sisa tandidin'ireo tsenareo tsena kely sisa tsirava tsisy ale zany zay zao hoe tapidalaka ale makany amin'ny fanjakany zay a tsisy vaaolana omeny anay izy aleanay rehetrarehetra efa impiry moa zay fa tsisy makany zay tsy raisiny satria hoe mahantra zany malotoloto a tsy raisiny eo amin'ny kommune zay fa dia mody maina fotsiny rehefa makara. Ireto latabatra sy elo reto sisa ny entan'izy mianakavy ireto ihany no lasa fikaramana sady trano fonenana isakalina ladina tany eto ihany koa ny fandriana ho azy mianakavy. Eo ihany zay no natory ombany latabatra kelinay io ihany zay no sisaka io a dia saronana sasia dia amboniny dia koa zay no natory samanao zay narena anaki ihany zay ko zay mianakavy keliko efa mianaka zao zay. Fiafiana io ny renim-pianakaviana fiafiana tafilanitra sy kidoro tanomena natao ho an'ny rehetra eny hatramin'ny zazamena vavo tsy misy teny hafa azoambara izao izy ireo no atao hoe sotasotany fiainana. Io aloha zany dia peraka amin'andriamanitra amin'ny fahasalamany tsy maintsy ampian'andriamanitra foana rehefa tsy manao ratsy ianao hoe tantany dia tsy maintsy ampian'andriamanitra foana ianao. Tafilanitra ny tranonay rehefa amin'ny anina ko tsisy trano zaiky izy ary ny amin'ny metrananay any enin'ny olona matao ianao omeny trano zany dia vola zay zay tsy manana volandoavana ofatrany dia tsy maintsy matory atsara. Atreto tsy misy na dia onitra ariary azy avy amin'ny fitondram-panjakana tsy mahita vaaolana tsy misy olona antenaina anatevin-daran'ireo tsy manan-kelofana indray araka izany reto fianakaviana manodidina ny fitopolo tafo noravana trano teto ankadim-bahoaka reto. Amin'izay lafimavao sosialy zay trany dia dimy volana zany lasa dimy volana anao nametrahana ireo trabona teny andotam-penaka ny alarobe lasa teo dia tsy maintsy nandao ny toerana nametrahana azy ireo vonjomaika ireo trabona. Manahoana ny andotam-penaka amin'izao fotoana izao teny an-toerana ny mpanongazetinay hitondra ny valina izay fantaniana izay amintsika anaiso eo amin'ny sahiny Njarandrianjo. Telo andro sy tapaka izay ny fandravana trano ilay tety saika ireo trabona tety andotam-penaka no nampanaovana ny asa isan'ireo Raymond ny tsy fisim-bola no nahasarika andray mpianakaviana an'olo-tena anala ireo trano ilay fa ato zany ilaina manana fidiram-bola isan'andro san'andro san'andro ianao nefa zay nanao tsena taty zany zay dia tsy nety dia ohatrany te ody zay nefa tsy te tanapolo ve no entinay ody. Maniry ny ody saingy tsy afa manoatra ny lehilahy anika tsy maintsy mionona amin'ny asa toy izao ahafahana mamelona ny tokantraniny. Tsy le aty zany ohatrany rehefa dinena ohatrany aloha mambola any ambanivohitra ihany satria efa tsy nety ny natao taty. Tolotrasa vaovao ho andreo tanora tsy anasa ihany koa ny ety andotam-penaka jivitsy amin'ny tanora ety amin'ny manodidina eto no nahita asa ny asa tao mandamina ny asa sy manala ireo fantsika. Ka manany anazy de any varotra ny anazy anana ny vola de amizay tapenaka sanfiety de ho ataonna inona zao le vola rehefa azy anana sakafo. Atreto fepetra vonjimainka ihany no hitan'ny fanjakana amindrany ireo trabona any andranofeno no hitobin'izy ireo andritry ny fotoana tsy voafetra.
Zazalahy efa zato no vita didy poatra maimaimpona tetsy amin'ny boriboritany fahadimy asa sosialy izay nataon'ny fikambanana fanantenany sy ny atoko fahafisainka ary nisy olombam-bahoaka voafidy tamin'ny anarany mapary atao anatin'izany boriboritany izany anay vo Raoulidine mbola sandatra mbavarany ihany izany etsika izany raha ny fantatra ary antsika aloha ny fanampanazavana entin'ny filohan'ny fikambanana fanantenany ary ramatoa antitry ny ala Raoulidine. Angolaiko zato an'ny ankizy atao didipoatra tokoa ny androany a ary zaza sahirana tokoa ampinay ka raha resonitsiny a mba nanombany izay a arona ohatran'izao dia asinay vary ao anatiny a asinay savony a dia misy savony manitra izay mba atona savony tsotra anasana lamba dia misy any koa ny chocolat sy bonbon ary biscuit a ho an'ny ankizy a ary tsy adiny koa ny kilalao ho an'ny ankizy a sisaka ny izy atao didipoatra rehetra dia maharo hiditra amin'ireo maresaka angazay tsy nisongatana tamin'ny ity androany ity isika. Vehivavy dimy ary lehilahy dimy no hifaninana eto Antananarivo renivohitra hoy ny gazety amin'ny internet newsmada.com rehefa niresaka mahakasika ny andro farany anafanana metraka ny antotantaratasy filatsakofidiana ho ben'ny tanàna. Ny Arimada hoy ny gazety dia nanapa-kevitra ny anaisotra ny Sara Jorge noho ny fahatsapana ny tsy fahatombana ny fikarakarana ny fifidianana ady eo amin'ny tsimma sy ny HVA marak'izany hoy ny newsmada.com no atrehantsika. Gazety manaraka ny Madagasikara tribune.com mety mpanjaka vavy no anjaka eto Antananarivo ho indray kosa ity gazety ity rehefa miresaka io fifidianana izay ho ben'ny tanàna io hatrany mety ho ady la politika ve hoy ny gazety manontanitena sa ady la politika sa ady eo amin'ny samy vehivavy no mahatonga ny fahamaroany ny filatsakofidiny amin'ny vehivavy amin'ny ity taona ity na hoinona na hoinona ho antony dia afinaritra hoy ny Madagasikara tribune.com ny ady masina mandritra ny fampelezakevitra ity gazety izay mbola miresaka ihany koa ny fialan'ny ramatoa Sara Jorge sy leha Ratsiazo kandida saika tolotry ny Arimada eto Antananarivo. Ho farany midi Madagasikara ao amin'ny internet dia miresaka ihany koa ny mahakasika ireo kandida folo nandrotsaka ny antotantaratasy fidiny tany amin'ny OVEC manaroa amin'ny fitopoloora ny OVEC amoana ireo kandida farany hisafidianany mponina amin'ny faraky amin'ny telopolo ny volana jolay ho avy izao hoy ity gazety ity no mariandry tao anatin'ny lahatsorany fa ahitana olombaovao to andramatoa ary lala ramanantsoa mpikarakaran'ny grande braderie ny fifidianana. Lafima vao afa tanteraka no anao izantsika izao fotoana ny fampalalam-baovao izao hananomboka ho mali ny rali total dingana voalohany amin'ny rali izay andrafitra ity taona dimy ambin'ny folo sy roa arivo ity nafana ny lalao teo amin'ireo samy mpanamory ho mali dia ny ekipan'ny Mathieu Andrenjafy sy Laurent Ramiarinjaona no nahazo ny fotoana tsara indrindra tao anatin'ny antsoina hoe épreuve spéciale roa minitra sy roa amby telopolo segondra no nanaovan'izy ireo izany épreuve spéciale izany efa efa miresaka izay tontolon'ny rali izay ansika dia nanao fanadadiana ny mpanao gazetinay mahakasika ny hoe tahaka ny ahoana ny fanomanana ny fiatrehana ny karazana lalao tahaka izao na ny championnat tahaka izao any ekipany Bomba Spertin miaraka amin'ny fiara évolution 10 no nanaovan'izy ireo izany fanadadiana izany arahantsika. Fitsapana kingana sy fahaiza-manao fifaninanana avolenta tonga soa atao amin'ny tontolon'ny rali rali mira fandanim-bola miompampana saingy fandanim-bola miainga avy amin'ny fitiavana ho an'ny ankamaroan'ny mpanamory eto amintsika. Ny mpanohana ho azy ireo no manamaivana ny vola mivoaka milohan'ny fifanintsanana mampitovo ny relation izay iarahana amin'ny mpanohana ny fanaovana rali izay ataontsika hoe tsy tiako moa ilay miteny an'ilay izay sport mpanankarena tsy dia tiako loatra izay fa tiana terena dia zao hoe rehefa te anandratra ny ataoko hoe voninahitry ny tenanao anao sy ny voninahitry ny firenena amin'ny sehatry ny ralia dia mazava be fa torak'izany ihany koa ny vola mifanaraka amin'izay izany hoe rehefa manao zavatra tsara izany ianao dia tokony azo zavatra tsara koa. Folo andro mialohan'ny fifanintsanana manomboka ny fikarakarany
voajery avokoa ny pitsopitsony rehetra amin'ny fiara evodisy no fiara ho an'ity mpanamorytia tsy latsaka ny folo tapitrisa ariary ny vola mivoaka aminy manodidina ny roapolo tapitrisa ariary kosa no vola atokana amin'ny zavatra mety hitranga hafa izany hoe vola tsy latsaka ny telopolo tapitrisa ariary ny tsy maintsy ananan'izay te andray anjara amina rali ny zavatra zay resahana zany hoe préparation madinidinika dia iny hoe arakaraka le fiarakodia zany zay zany tena marina tsisy azo afenina zany eto hoe fiarakodia kitotoa no entinay a fa préparation ohatrany hoe fiarakodia vaovao foana no entina mainga rehefa no rali zay zay zany le izy dia ny piesy mifanaraka amin'izany na tsamobolona ny rondelle reha sanatsia tsy miexagereny tenako a fa tera jerena tsara daolo satria izy emy mahaspesialy anazy kalitao tsy maintsy manara-penitra ny fitaovana rehetra ampiasaina ho an'ny ekipa ny boma spertan saika avy any ivelany avokoa na ny piesy na ny mpanaramaso ny fiara teknôlôjia aloha tsy mitovy mbola vidy zany ny oekanogasy mamaitrise an'ity fiarakodianay ity a raha izay faharoa ny voa fiarakodia koa dia mbola ray ihany koa izy eto madagasikara dia zay no mahatonga an'le olana hoe raha misy piesy simbana maty a dia voatery sy maintsy afarana avokoa tsy mora mitaky fotoana mitaky vola ary mitaky fahaizana ny fandraisana anjara amin'ny rali anitry ny telo andro fiara enina amby telopolo no andray anjara amin'ny rali total itety dimapolo amin'ny telonjato kilometatra ny manodidina ny renivohitra lafomba vaovao afatanteraka no anoizantsika ireny vaovao manodidina ny rali ireny ny maresaka avy any ivelany efa tafaverina somatsara ao amin'ny lapampanjakana ny bozomboraha ny filohan'ny boronji mpiara koronjinjaha taorinina ny tsy fahombiazana ilay fanonganam-panjakany nisy tany antoerana efa niverina ny filaminana hoy izy rehefa tafa tamin'ny vahoaka tamin'ny alalan'ny radio sy ny televiziona ary tokony ampitsahatra miaraka mivavany atsika tondro mpanao fihetsiketsehana mikasika ny tsanona tsy hovidiana fantelony kosa indray dia ny fanatanterahana fifanakalozana politika no sosikevitra natolotra ity filohan'ny repoblika tsihy indeha raha ntsika aloha any ampany amin'izay fanehokevan'izay te ampafantatra ny borondi sy izao tontolo izao zahay fa manjaka atao anatin'ny firenena manontolo ny filaminana ary isan'izany ny eto andrenivohitra eto Bujumbura tsy misy mpanokam-panjakana mbola manao ny antaony intsony ambaranay amin'ireo borondi rehetra sy izao tontolo izao fa efa misokatra indray amin'izao fotoana izao ny sisy tanyny borondi ary efa miverina amin'nylaony ny fiainam-pirenena ho afaky ny rotsaka fanotelony hovidianao filoham-pirenena ve izany ny mpiara koronjy iza raha ny fanambarana ataony teo dia tsy mbola tenana mala izay fantanian'izay izy ao raha ntsika miandalana atao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao ihany ny manodidina iny raharaha iny lafo mavao afatanteraka kosa isan'ny ireo tena mitanany sany mpanara-baovao amin'izay fotoana izao no makasika ireo mpitsomponenana ny birmania sy bangladesh mahery ny valo arivo izy ireo amin'izao fotoana izao no mitsoka eny ambony ranomasina io maraina io dia namerina sambo nitondra azy ireo teny andranomasina indray ny tatsambo tailandais izy tranga izay mahatonga ireo mpitsomponenana ahitana zaza mambehivavy maro dia maro hiady amin'ny fahafatesana isan'andro isan'andro france angatara ireo olona nylaza nitondra reto mpitsomponenany reto any amina firenekafa melohany namelany azy ireo teny andranomasiny resahany io reraka tanteraka nisy tamin'ireto mpitsomponenana ireto raha ny fitantaran'izy ireo hatrany narindreo olona ireo teny ambony ranomasiny mba hanamavanana ny sambo tany malezina le ansambo nitondra azy ireo voalohany saingy izao nefa raha tany indonezia izao rehefa namerina azy ireo teny andranomasina ny tatsambo maleziana mpanjony tsinitra raha intsony toromarika ofisialy nanafitra azy ireo raha tsy nisy ireo mpanjonyireo findramonina mpolo ny maro no matyandroany ka ankizy ny kamarony roinga pinisilamy mipetraka ny birmania efa ntaonany maro ka sain'ny fitondram-panjakana ny toerana vonoanana ankamaroany reto olo reto manampisa azy ireo ireo banglade mitsoaka ny fanitrana miompampana any amin'ny fireneny fantany voatratrana izy ireo ny tanjony ka manitsaka tany ny tongony dia tsy misy azo ny fanjakana mitantana ny tany itsahana izy ireo atao fa tsy ny manampy mikasa hamono anay izy ireo tsy ampirano sy toana ny ankamaroana izy ireo mila fandraisana ny tanana faran'izay aingana izy ireo
Olona narivo ny tato anatin'ny herinandro vitsimonjany mameno ity toerana natokana ho azy ireo vonjimaika ity. Olona narivo ny hafa no mitsika any ambony sambo toy ny gadra any ambony ranomasina. Eo amin'izay maresaka fianivelan'izay hatrany dia vao eloka ho faty jokara tsarina efa iray tamin'ireo mpirahalahy anana poka bomba tany Boston hanandritra ny fotoana nisiana marathon tany an-toerana. Io no valin'ny fitsarana hanomen'ny mpitsara azy taorian'ny fandraisana fanapa-kevitra nandritry ny telo andro nataony ity hitantsika amin'ny sary timo ny kisarisary ny jokara tsarina efa io didim-pitsarana io hoy ny mpitsara izay afaka ny safidy tamin'ny anagadra azy mandra-pafaty na ana meloka azovato no mifanaraka indrindra amin'ny tsy fanarahan-dalàna nataony. Izany koa no mamarina tanteraka izao fotoana ny fampalalam-baovao izao ankasitrahany isika rehetra nanaraka izany hatra amin'ny farany. Rehefa avy eo amin'ny valora sy fefa ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay rampitso amin'ny fitora sy fefa ny fandarana fokus ary ny sampana fampalalam-baovao ny viva ao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao dia manome fotoana antsika ao amin'ny alatsinainy amin'ny 2:00 sy fefany ao anatin'ny midi evenement amin'nyrary alady mafinaritra ho antsika rehetra ny pezy Facebook Viva Evenement dia afaka hifaneraserantsika tsy tapaka hatrany. Izany koa anao mamarana izao fotoana ny fampalalam-baovao izao felima toko. Raha misy zava-mitranga tazanao afakely mahavariana vaovaom-piarahamonina dia alefa sosary horonan-tsary sy ny feo ao amin'ny viva maso mahita @gmail.com. Naturo, naturellement sain. Sara fraîche, vovotsavony mety ho antsika rehetra. La prochaine fois, pensez à Brico Déco, votre partenaire au quotidien, ouvert même le dimanche. De superbes produits, rien que pour les femmes, se marient très bien avec tous les intérieurs. Bolay, toujours meilleur.